Toy izao indray ry havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Ampiasao ilay herin'ny Fanahy Masina. Andriamanitra dia Fanahy, araka ny voasoratra ao amin'ny Filazantsaran'i Jaona toko fahefatra andininy faha-24 amin'ny anaran'i Jesoa hoe Andriamanitra dia Fanahy, ary izay mivavaka Aminy dia tsy maintsy mivavaka amin'ny Fanahy sy ny fahamarinana. Miantehera àry amin'ny herin'ny Fanahy Masina dia hanana fifaliana sy fanantenana ary finoana ianao amin'ny zavatra ataonao rehetra. Araka ny voasoratra ao amin'ny Romana toko faha-15 andininy faha-13 amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Ary Andriamanitry ny fanantenana anie hameno anareo amin'ny fifaliana sy ny fiadanana rehetra amin'ny finoanareo, mba hitomboanareo amin'ny fanantenana noho ny herin'ny Fanahy Masina. Sahia, vavaka isika. Kristy ô, fenoy ilay herin'ny afon'ny Fanahy Masina izahay. Amen. Mandra-pihaona tompoko ô.